rehefa somary avy nikaroka izy amin'ny tanora ankehitriny tsy mba mikaroka satria safidy ny mpiainana manontolo ka noho izany mila sainina tsara dia nitady tany amin'ny sistertien aho tany amin'ny chartreux dia toy ny misy sakany isaky ny mandeha misy zavatra miteny amiko hoe tsy ao noho izany hoe ndeha ho any amin'ny monastera bénédictin aho Hautecombe no akaiky indrindra fatany vao tafiditra mivaravarana aho dia fantatry fatao firaketam-pitiavana avy hatrany tena tao ny nantsoin'Andriamanitra ahy ary vao marina izany hanao la retraite valo andro aho tamin'ny volana oktobra tena nafinaritra ny lokon'ny farihy tendrombohitra mahafatifaty kely Masinda Bernard mpanorona ny fikambanana religiozy sistertien nandritra ny taonjato faharoa ambin'ny folo dia nilaza hoe minonitra kefako hahita zavatra maro kokoa ianao any anaty hazo noho ny anaty boky ny hazo sy ny vato dia ampanatra anao izay tsy azonao avy amin'ny mpampanatra tena mahay tsy hoe satria tsara dia lasa religiozy mpitokamona izahay Andriamanitra no niantso maintsy anareo amin'ny alalan'ny zavatra madinika izy famantarana izay tsy voatery amin'ny alalan'ny hatsaran'ny hira grégorianina nanakatiny zavaboary tazamaso na amin'ny ahirafitrano tsia fa satria izy miantso anareo ary maka toerana manan-danja indrindra ao amin'ny fonenanareo izy 13 taona no nianako tao ary tena faly aho tao anio Net for God dia mitondra anareo any amin'ny monastera ny Hautecombe any Savoie ao atsimo atsinana France mba ahita ny atsarany asan'Andriamanitra izay mitoetra ao amin'ny toerana kanto dia kanto io nandritra ny taonjato mihoatra ny valo. Ny foibe monastera dia tsy teo amoron'ny farihan'ny Bourget io fa ao amin'ny lohasaha kely ambony tendrombohitra Sessens izay nitoeran'ireo religiozy mpitokamonina Bénédictin tamin'ny viraika sy zato sy arivo. Tonga toerana sistertien noho ny fandalovan'ny Masinda Bernard de Clairvaux dia nidina teny amin'ny ilan'ny farihy zareo tamin'ny 730 sy zato sy arivo ary nanomboka nanorina monastera ny Hautecombe teo ambonina voana kely izay efa nisy teo toerana ary nahitany zareo fahazavana avy any an-danitra indray alina. Hatramin'ny taonjato fahadimy ambin'ny folo monastera dia namiratra ara-panahy fa ny taonjato fahaenina ambin'ny folo dia noraisin'ny lehibe ny fikambanana izay mirona kokoa tamin'ny fanararotana samihafa ka tsy nikojakoja ny toerana ka dia nirodana ny trano. Lasa fananam-panjakana tamin'ny andron'ny revolisiona frantsay dia voaroba ary lasa trano foana nandritra ny 17 taona. Fa ny taonjato fahasivy ambin'ny folo dia nampanamboarin'ny mpanjaka Piémont Sardaigne Charles Félix any amin'ny enjenera italiana iray Ernest Melano ny monastera Hautecombe mba ahafahany mitahiry ireo taolam-balon'ireo razambeny. Nangataka koa Charles Félix ny iverenan'ireo mpitokamona sistertien ao toerana tamin'ny 1920 ka amerina indray ny mahatoerana voatokana azo amin'ny fahanginana sy fivavahana. Ireo sistertien ireo dia nosoloin'ny mpitokamonina Bénédictin tamin'ny 1970. Tonga tao aho ao amin'ny 30 taona taty aoriana tamin'ny taona 1970. Natsapa zavatra iray aho dia ny fisian'ny fizahan-tany tao Hautecombe. Dia nanomboka nieritreritra izahay hoe sao tokony tsy ao ary ny toerana ipetrahanay fa mila mitady toerana hafa. Koa maninona moa raha ny Ganagoby? Fa ny Ganagoby mazava ho azy dia tsy maintsy mbola ahoriny indray.
rehefa nitsangana ny trano tao Ganagobi ao Provence mba anoizana ny fiainana mpitokamonina araka ny fitsipika napetraky Masindabenois dia nanapa-kevitra ny ala Haute-Combe izy ireo tamin'ny 2017. Fa alohan'izany tsy maintsy mahita fikambanandre Jozy hanohy ny fipetrahany eo amin'ny trano ialana. Mba ahafahana manapa-kevitra dia nakany Marseille atsimon'ny Frantsa i Dom Michel Pascal hanao fiatahana masina ampahanginana izay nokarakaran'ny fikambanan'ny Chemin Neuf, fikambanana katolika iraisam-pirenena manana antso amin'ny firaisam-pinoana. Ary tany izy no niona tamin'ny Masera Jacqueline mpiara-manorina ny fikambanana. Ny andro voalohany natongavako dia nanontany ahy izy hoe inona natongavanao eto ry Michel, tonga eto aho angataka amin'Andriamanitra olona isy olanay. Efa nanontany an'i Laurent ve ianao? Efa nangataka aho fa tsy nanaiky izy. Andana averina nanontany iny izy. Rehefa nody tany Marseille Dom Michel dia niaraka tamin'ny arcevêque ny Chambéry Monseigneur Fede hiantso an'i Laurent Fabre mpanorina sy ny fikambanan'ny Chemin Neuf taona 177 tamin'izay akatoko ny Pentecôte. En effet, je recevais azo antso an-taroby avy any amin'ny Dom Michel aho ka hoy izy tamiko hoe ato amin'ny archevêché Chambéry aho izao ka mahay niresaka ifanaovantsika i Monseigneur Fede. Alohan'ny andavanao fanotelony fa tsy ho afaka ho tonga ianao dia tongava aloha mitsidika dia ho hitanao eo. Dia tsy nanao afa-tsy nanaraka izay toromarika izay aho ka andro vitsivitsy taty aoriana izay dia tonga tao amin'ny monastera akany Dekante ny Haute-Combe eo aho. Zambina ny fahatsarana tao aho ka zavatra 3 avy hatrany no tonga tato an-tsaiko. Azo anaovana toeram-piofanana, azo atao fioberasam-pirenena ho an'ny tanora ny firenena rehetra, ary koa azo anaovana toerana iraisam-pinoana iasan'ny fiombonan'ny kristianina. Izany na tonga hatramin'ny 2017 ny monastera handray olona amanarivony avy amin'ny firenena samihafa sy finoana samihafa. Festival sy fiatahana masina ho an'ny tanora, fiofanana kana ho an'ny mpivady sy fianakaviana, fivoriana iraisam-pinoana, ireo no mifandimby mandritra ny volana maro. Fotoana maro ahitana ny herin'ny famonjen'i Jesosy Kristy ho an'ny olon-drehetra. Mandavataona dia mijanona ho toeram-panofanana iraisam-pirenena monastera hanovozan'ny tanora 80 avy amin'ny kontinanta 5 ary finoana samihafa, fanofanana momba ny baiboly, teolojia ary ny fiainam-pikambanana mandritra ny 3 ka hatramin'ny 9 volana, antsoina hoe cycle A na cycle C. Izany fotoana izany dia fotoana iray manan-danja ho an'ny tsirairay iofanana mba ahafahana mandeha miasa ho an'ny eglizy sy ho an'izao tontolo izao. Nipetraka tao Toulouse aho ary niasa tamin'ny orinasa mpanao fiaramanidina. Mazava ho azy fa azakazadava ny fiainana tao ary marina fa ny andeha hiainana amin'ny Haute-Combe anatin'ny pays misitaka ity dia manampy tokoa hitombona sy hakana fotoana indrindra. Ka tena nanampy ahy marina handray an'Andriamanitra ato anatiko sy hanokana fotoana iarahana aminy izany. Moi, je rejoindrai Romain en disant que Ny monasteran'ny Haute-Combe dia mampisitaka tokoa amin'ny tontolo izay manery anao ho sangany sy ahomby hatrany. Haute-Combe dia toerana milamina, ahafahana makaina ary nahafahako nandiny tena sy nametraka amin'ny toerany ny tokony ho fiainako ary nanao jeritodika mba hanomanana ny ho avy mba ho tsaratsara kokoa. Tiako io traikefan'ny fiatahana io, everiko fa izay rehetra tonga eto Haute-Combe dia miaina izany fiatahana izany. Toa ny Jesosy izay manasa ireo namany, mpianany sy ireo olona akaiky azy ary milaza amin'izy ireo hoe
ao amin'ny marika toko fahaenina hoe afia misitaka kely miala sasatra ianareo izay no anasany Kristy an'ireo rehetra tonga eto. Mieritreritra aho fa tonga miaraka amin'ny etaeta te hafantatra zavatra momba ny Kristy izy ireo, nefa rehefa mandroso landalina dia mahatsapa fa tsy ny te hafantatra zavatra momba ny Kristy no tadiaviny, fa ny ahafantatra mihitsy any Kristy manontolo. Ô Jésus, digne es-tu de recevoir la louange et l'honneur. Ô Jésus. Noho izany, ny fototry ny fanofanana atolotra eto dia nivavaka samirery isan'andro, fotoana atokanao hionana amin'ny Kristy amin'ny fahanginan'ny fonao sy hiainonany teniny. À toi, tu es Dieu, tu es Dieu. Ny fotoana nivavaka samirery dia fotoana iresahako amin'Andriamanitra, miaino ahy izy ary izaho miaino azy. Fotoana iray ahitako fa tia ahy tsy misy fetra Andriamanitra, atorony ahy ny toetra tokony hovako, dia mianatra ny hotarihany aho satria manko efa toetrako ny tia mitondra. Ato amin'ny sikla zavatra iray isan'ny mahatalanjonay tokoa dia ny fitiavan'Andriamanitra eo amin'ny fiainako, hoe hatraisan'ny fitiavanay. Ho anay manokana, nanomeny zanany izy izay tonga tetỳ an-tany nanafrantsika ary niaritra amin'ny fijaliana. Ka tena manohy anay tokoa izany. Pour moi, ce qui me touche dans les cycles A, Ny zavatra iainako ato amin'ny cycle A amin'izao fotoan'izao dia ny fisian'Andriamanitra eo amin'ny fiainako izay miseho amin'ny zavatra madinika. Ary eo izy miaraka amiko, tsy amiko samirery anefa fa ao amin'ny fiainanay mivady koa, ary manampy anay izy ampiorina ny fanambadianay eo amin'ny fitiavany. sur son amour. Isan-kerinandro ny fampianarana izay ataon'ny olona samihafa fiaviana dia mitarika ny tsirairay ahafantatra ny soratra masina, ny teolojia ary ny tantaran'ny fiangonana. Eo ampamakafakana ny zavamisy amin'izao tontolo izao, ireo fampianarana ireo dia mametrapetraka ny anjara toerantsika tsirairay amin'izao tontolo izao. Tsaroko manokana ny fampianarana Mopera Zaka momba ny evanjelin'ny Masinda Marka. Nianatra bitsaka momba ny toetra sy ny mahaolona ny Jesoa izahay. Zava-dehibe tamiko ny nafantaraka fa Jesoa dia olombelona, sady tena manamboninahitra no tena Andriamanitra. Nafinaritra koa ny fampianaran'i Catherine Denis momba ny fihetsem-pitondran-tena. Ny fanontaniana fototra dia hoe ahoana no andraisana sy ahazony ireny foto-kevitra manahirana toy ny fanalan-jaza, mitiavana ranofo sy ny fironana lasamilana vavy samy vavy, ary ahoana koa no ampitany ireny hafatra ireny amin'ny tontolo ety ivelany ampamalinana sy lalim-paka. Ity fiofanana izay anaketo ity sy manova ity dia tiako hozaraina amin'ny hafa. Inona moa izany atao hoe lehilahy, vehivavy, manana fianakaviana, ary inona amin'izany manampy ny fiorenan'ny fiarahamonina. Ny fiofanana dia toerana iray manatombo amin'ny fandanjalanjana ny fiainana manokana, amin'ny fifantantanana ara-panahy, amin'ny fiatahana fanazarana araky ny Masinda Saint-Ignace mandritry ny herinandro na iray volana. Ny tanora iray dia entina hiditra anatin'ny tena fiainona ny antson'Andriamanitra momba ny fiainany. Les exercices spirituels, Ny fanazarana ara-panahy dia torohay amin'ny fanapahan-kevitra, amin'ny fanoloran-tena manaradia an'i Kristy, apetraka ny fanontaniana amin'Andriamanitra. Tompo ô, inona no sitrakao? Ary fantatra fa ny sitrapon'olombelona, ny sitrapoko sy ny sitrapon'Andriamanitra dia samy hafa. Izy Jesoa aza moa dia ny aina izany tao Jestemania, aoka tsy ny sitrapoko fa ny anao.
fa ao amin'ny mistery ny fitiavana anatin'ny zava-misy ny fitiavana dia afaka mifaniojo ny sitrapo, afaka miaona, afaka miombona izy roaroa amin'ny farany. Ary amin'ireny fanazaram-panahy ireny, angamba ny zava-dehibe indrindra dia ny hahafahan'ny olona miaona amin'Andriamanitra ho toy ny Andriamanitra fitiavana. Miaona amin'Andriamanitra izay manana vinam-pitiavana hatramin'izay ho an'ny tsirairay. Ary mianga amin'io fitiavana io, raha fantatra fa tianao dia inona tokoa no zava-miseho ao anatin'ny fitiavana. Fa amin'ny fifankatiavana, ny tsirairay dia tsy manam-paniriana afa-tsy iray, dia ny hanao ny sitrapon'ny ankilany izay mahafinaritra anao dia ho afaka ho ataoko izany. Je me tiendrai là sans rien te dire, en une sorte de silence qui dira tout. Et tu seras là, tu comprendras et tu te tairas avec moi, de toi à moi. Embrase-moi en silence et je te connaîtrai un peu, et tu seras. Ny fifampizarana amin'ny vondrom-piralahiana, ny sakafo, ny raharaha an-trano dia fotoana azo anararotana avokoa andraisana ny hafa ho toy ny rahalahy sy amaliana ny vava Kristy manao hoe amin'ny fifankatiavana ifampitondranareo no amantarana fa mpianatro ianareo. Nanamarika ahy dia hoe samy ampikaroana an-tompo isika rehetra, ary na faiza ny fiaviana, ny teratany, kombolo-koditra dia nanana ny faniriana ho hira io isika. Ilay fifamatorana tena mafy izay nampifondrina antsika sy namila fifandraisana mahafinaritra. Ny fiaramiana amina fikambanana reliziosy tahaka itony fikambanana itony dia namela izany ahafantatra amin'ny heviny hafa ny teny hoe rahalahy sanabavy. Rehefa miteny hoe masera na frera dia matetika jerena filana izany. Ankehitriny kanefa dia eto tena rahalahy sanabavy tokoa, tahaka ireo rahalahy sanabavy izay ananana eo anivon'ny fianakaviana. Izany ka tena mahafinaritra be. Mahafinaritra ny mahita ireo tanora izay manalo lotokomby hoe fomba ahoana no nahafahany miaina fiovana eo amin'ny fiainan'izy ireo. Miaina fiaonana tena izy miaraka amin'ny fitiavan'Andriamanitra ary zareo. Andovantsika io fitiavana io, tsy afaka ny amelantsika ho tsiroditra izy. Rehefa tiana isika dia miova ny fiainantsika. Rehefa tara-pitiavana amin'ny olona isika dia fantatra hoe hatraiza ny fitiavan'ny lehilahy vehivavy na ny vehivavy lehilahy no mety hampiova ny fiainantsika. Alao saran-tsaina ny mety fiatraikan'izy izany raha manao andram-piainana manokana amin'ny fitiavan'Andriamanitra isika.
nandritra ity fiofanana sikla ity dia tonga ny tsiloa i Andriamanitra ary izy no nanazava lasa fahazavan'ny fiainako nosaronako naleviko tao anatiko lalina tao ireo momba ny lasako ny tantarako nanana ratrapo maro aho teo amin'ny fiainam-pitiavako tao amin'ny fifandraisako amin'ny namana teo amin'ny fifandraisako miaraka amin'ny fianakaviako miaraka tamin'ireo namana samihafa saingy izao dia manana toe-po milaza hoe diso fanantenana malahelo amin'izao fotoana izao fa avy eo dia manamafy fo ary toizako ny fiainana kay moa izany nandritry ny taona maro dia tena manamafy ny foko aho ka tsy nisy afaka nikasika niaraka tamin'ny fiofanana sikla dia tonga Jesoa niteny tamiko hoe Estelle tokony ho alatsaka ao amin'izay ny saritavanao nasondriana tokoa satria tena tonga niona tamiko izy ary toy ny azoko ny tsapahitanana ny fitiavany ahy sambany anefa ao taloha efa mba nanana fandraisana ara-pitiavana tena marina no heveriko fanitiavinao fa rehefa niseho tamiko ny fitiavan'Andriamanitra dia ilay fitiavana mahitsy maimaimpona dia fantatro fa tia izy tsy nilaiko itsony ny fisehoana ivelany tsy nilaiko itsony ny nametraka saritava mba hiarovako ny tenako voalohany no nafatarako ny joro tamin'ny-pahamarinana pour pouvoir me protéger que je pouvais pour la première fois être en vérité. Raha fitorina dia sekoly mpanarady eto ka eo anivon'ny sekoly ity dia misy vavaka mamaim-poana fanomezana mamaim-poana ary fitiavana mamaim-poana afaka milaza isika fa ity abe ianotoko amin'ity dia toerana iray manatombo antsika tahaka ny hoe toerana loharano ary azo lazaina fa zavatra maro no sambany hitantsika sambany no hitantsika misimisy kokoa ny atsaran'ny liturjia voalohany teto no niekanjon'ny fikambanana akanjo rebareba ka notazomintsika famantarana ny batisa iombonany izay misy eo amintsika io ka na protestante isika na katolika dia batisa iray ihany no ananantsika rehetra na lahy na vavy na mpitovy manoka tena na pretra na mpivady manana batisa iray ihany isika rehetra ary io akanjo rebareba io no famantarana ny batisa ny zavatra faharoa izay samba no hitantsika bebe kokoa ary mbola alalina foana dia ny mahazava-dehibe an'io fiaraha-miasa amin'ny samy firenena samihafa io ny mahazava-dehibe an'io fifamelana io ny firenentsika eto Eoropa any Afrika na any ankafa na andalovan'ny ady na mbola lalovan'ny ady ka raha fitoriny ity toerana otokamo ity dia toerany iray miavaka indrindra amin'ny fifampihavanana sady koa toerany iray iraisam-pinoana izay anaran'ireo rahalahy sy anabavy avy amin'ny fiangonana samihafa mifampihavana sy mifangataka famelana. Sombony fanambarana mpabemasany fikambanana Chemin Neuf nosoratana tamin'ny 420 satria ny fisarahan'ny kristianina no tena sakana lehibe amin'ny asa fitoriana satria inontsika fa tanteraka ny vavaka Kristy ho amin'ny fiombonana ho iray anie izy rehetra mba hinoan'izao tontolo izao miaraka ny orthodoxa ny protestanta ny katolika tsy ankiandriandry ianantsika ny fanetrehetena ao amin'ny fiainana andavanandro fampizarana. Pour moi, comme luthérienne, ho izay luthérienne miaina eto anatin'ny abbaye katolika dia fifaliana lehibe ny miaina io fisokafana amin'ny firaisam-pinoana io marina fa mivavaka isa-maraina izahay ho an'ny fiombonan'ny kristianina
manana fifandraisana bebe kokoa izahay eo amin'ny fiangonana samihafa eto amin'ny faritra. Noho izany dia misy tanora miarakay manomana sy mivavaka miaraka amin'ny protestanta ary mandeha amin'ireny toeram-pivavahana evanjelika sy orthodoxe ireny izahay. Asaina ny mpitondra amin'ireny fiangonana ireny ho tonga ampianatra eto. Dia avy amin'ny fianana tena mivaingana toy izany no androdanana ny sakatsakana ary ahafahana manitsy ny fitsarana ivelany dia samy miara-mandroso ny rehetra. Ta Hautecombe dia nandramako ny fiainana ny heriferin'ny fisaratsarana araka ny voalazam-bavaka ho amin'ny fiombonan'ny kristianina. Niainaka nandritra ny volana maro niaraka tamin'ireo kristianina voasaraka satria izany ny fomba fitenenana nampiasainay. Ary nity azy ireo aho ary izy ireo nity ahy dia tonga dia mpinamana izahay raha ilay sanabavy amin'ny Kristy noho i Kristy. Fa teo amin'ny fotoana izay tena fototry ny fiainana kristianina anatin'ny liturjia, tsingana manokana amin'izany ny sorona masina. Rehefa tonga ny fotoana komunio, dia teo no nianako ny traikefan'ny lehiben'ny hirifiry ity. Tsy afaka nandray komunio niaraka tamin'izy ireo aho, ary izy ireo tsy afaka niombana niaraka tamiko. Ka tena fijaliana lehibe izany, satria ho an'ny kristianina iray, ny fototra dia manara-dian'ny Kristy. Kanefa eto dia tsy azo atao, ary tena mafy tampoka izany. Fa teo anivon'ity fijaliana ity, tonga teto anilako Andriamanitra. Ka teo amin'ny fahatongavany dia nametrahany ny fitiavany manontolo aho. Ary nasongadiny taminay fa izy dia izy irery ihany no afaka manao an'io fampiombonana io. Raha lazaina amin'ny fomba hafa dia nokasiany ratsan-tanako io hery lehiben'ny fitiavan'Andriamanitra io, izay tonga ampiavana antsika amintsika samysika, amintsika miaraka amin'ny Kristy sy amintsika miaraka amin'ny olon-kafa. Raha fitorina ireo tanora ireo izay miaina eto amin'ny abbaye Hautecombe ity dia mianatra ny hevitry ny fanomezana, ny dikan'izany hoe mianatra amin'ity manolotra ny fiainan'izy ireo amin'ny asa fitoriana. Ka raha alalinina dia izahana aseho azy ireo ny misterin'ny fiainana dia mifototra amin'ny fanomezana. Eo amin'ny nivon'ny Trinité dia misy ny fanomezana tsy misy fitsaharana eo amin'ny iray, ny zanaka sy ny fanahy. Ka tsara ny anarana manome fotoana mba hiasa hitory, manome fotoana ho an'ny hafa. Izany manome hafaliana ho antsika. Amin'ity volana ity, afaka mivavaka isika ho antsika tsirairay avy mba ho valiantsika io antso ambavaky Kristy ho an'ny fiombonan'io, ho iray ania izy rehetra mba hinoan'izao tontolo izao. Ny teny amin'ity volana ity dia ao amin'ny vaovao mahafalin'ny Jaona, toko 7:20 mba ho iray ihany ania izy rehetra tahaka anao riray, ianao ato amika ary izao ao aminao, ary koa ho tonga amintsika izy ireo mba hinoan'izao tontolo izao fa ianao no naniraka.